Rehefa vanim-potoanan'ny fety tahaka izao dia tsy afa-misaraka amin'izany ny tontolon'ny haingo, ny bika, ny lamaody, ny akanjo izany. Tsy afa-misaraka ao anatin'izay ihany koa ireo renty mamiratra samihafa. Nisy ny filatroana izay nitanterahana tsy amin'ny galerie Zoom ary ny Avenue Fashion no nikarakara izany. Ity farany moa izany dia manome fahafam-po ireo mpanjifany amin'ny alalan'ireo tolotra samihafa amin'ireo akanjo fantadazany marikany sy ny kalitaony. Tatoko avao. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny vaninandro mafana isika amin'izao fotoana izao ary manaraka izany ihany koa ny lafy ny lamaody sanozany indrindra sady ho fampahafantarana fa efa azo jifaina tsara eto amintsika ny vokatra Zara sy Jennifer amin'izao fotoana izao dia nanatontosa filatroana tetsy amin'ny galerie Zoom androany ny Avenue Fashion izay mpaninjara manokana ireo marika fantadaza ireo eto amintsika. Zahay zany Avenue Fashion, revendeur exclusive marque Zara et Jennifer. Amin'izao fotoana izao zay misy boutique anakely eraky ny Antananarivo eto amin'ny galerie Zoom Analakely eo akaikin'ny Cosmos amin'ny Tsiadana ao amin'ny Colisée eo amin'ny Antaninarenina dia Andranomena ao Iarivo dia eo Beorika dia Stock Mode Beorika. Et en sortant, nous avons organisé des files de mode à ton galerie Zoom. En bâtiment, il n'y a pas fait d'arnani, malakasré, j'ai un ami ici, il n'y a pas tout le temps de ni Sarah, ni Jennifer. Et ma nette en a tika reja, ici, il y a une boutique en a reja, c'est qu'il y a un sortant soa, mais si offre spéciale la connaît, c'est qu'il y a un soa, il y a des infos qu'il y a une collection et des reja reja. Amin'ny mahafety ny andro sy ho fanomezana fafapo ireo mpanjifa dia manolotra fihenam-bidy hatramin'ny 5,000 isan-jato amin'ireo vokatra rehetra varotany Avenue Fashion. Marina fa efa manana toeram-pivarotana enina eto Antananarivo ny Avenue Fashion amin'izao fotoana izao, toy ny etsy amin'ny galerie Zoom, Analakely, Colisée, ny Tsiadana, Antaninarenina, Andranomena dia Stock Mode Beorisika. Très jolie collection avec la veste, le pantalon et les chaussures. Dia izay ny vaovaontsika ara-pijerajaina. Mankasitraka fenoanao nanaraka izany hatramin'ny farany. Amin'ny alatsinainy indray ny sampana fampalalam-baovao mamefotoanaonao. Mankasitraka tompoko.